Tsy mety maty fa mifikitra ao am-po Ody tsy hita mankarary alevina tsy mety ho Totofana vao mihamitsiry Ilaozana manangatra. Ela ny ela, tafaray ny tia sy ny manina, Eric Manana sy ny tarika Feo Gasy, ianao sy ry zareo. Ao anatin'ny fankalazana ny fahafolo taonany dia faly manasa anao ny faritany Fimpima Frantsa hanatrika izany lanonana goavana izany manerana an'i Frantsa. Ireto avy izany ny daty sy ny toerana iarahantsika mitotorebika amin'i Eric Manana sy ny Feo Gasy. Ny sabotsy fahafito ny volana septambra dia any Toulouse. Ny faha-14 ny volana septambra any Rennes. Ny faha-21 ny volana septambra any Avignon. Ny faha-28 ny volana septambra any Bordeaux. Ny sabotsy fahadimy ny volana oktobra any Rouen. Ary ny faha-19 ny volana oktobra kosa dia any Lyon. Koa manasa anao ary hiara hikorana aminay fa aleo mianoka toy izay tantaraina. Koa manasa anao ary hiara hikorana aminay fa aleo mianoka toy izay tantaraina e! Ka manasa anao ary hiara hikorana aminay fa tsy aleo ve mianoka toy izay tantaraina e! No namozako anao ry ilay Iarivo tsy foy ô. Mbola teny antsasa-dalana dia nirotsaka mahalana lay e.